Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny talata 9 mey 2023 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 10 mey 2023 amin'ny 6 ora maraina. Tsy misy ny filazana fampitandremana fa mila malina hatrany isika mpampiasa ranomasina. Ho amorontsiraka atsinanana, tanjon'ny Bobaomby hatrany Tanjon'Angotsy, hanorana tandrifin-drahona indraindray, ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray. An'Onjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,8 metatra hahatratra 2,3 metatra any avaratr'i Sambava. Tanjon'Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny ankapobehany ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hitsoka avy any atsimo atsinanana ka 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora any amin'ny fara-fe-potoana. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, hanorana miatoato, ho avy atsimo ny rivotra amin'ny avaratr'i Mananjara ka ho 9 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana kosa ny any an-kafa ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora manakaiky ny Taolagnaro. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,5 metatra. Taolagnaro hatrany Tanjon'ny Vohimena. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 1,8 metatra. Morontsiraka andrefana, Tanjon'ny Vohimena hatrany Tanjon'Ankaboa. Andrahona vitsy na hibaliaka masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova ka ho 9 kilometatra isan'ora indraindray. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,6 metatra. Tanjon'Ankaboa hatrany Tanjon'ny Vilanandro. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo amin'ny ankapobeny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora ny alina sy ny vao maraina be. Anonjabe ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia 1,3 metatra ary mety hahatratra 1,5 metatra indraindray. Tanjon'ny Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka masoandro. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina sy ny alina be ka 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na atsimo andrefana kosa ny tolakandro ka ho 9 hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 4,8 metatra. Analalava hatrany Tanjon'ny Bobaomby. Ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra any an-tendrony avaratra ny maraina ka ho 19 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa any an-kafa ka ho 9 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, ny haavon'ny onja dia manodidina ny 4,9 metatra.